Salamo faha-129. Ny hiafaran'ny mpandrafy an'i Ziona. Mafy no nampahoriany ahy hatry ny fony mbola tanora, eny, aoka hataon'ny Israely hoe mafy no nampahoriany ahy hatry ny fony mbola tanora, nefa tsy naharesy ahy izy. Ny mpiasa dia niasa ny lamosiko, efa nanalava ny vavasany izy. Marina Jehovah, efa nanapaka ny famatorana nataon'ny ratsy fanahy izy. Aoka ho menatra sy amboa izay rehetra mandrafy an'i Ziona, ka ho tahaka ny ahitra eo an-tampon-trano, izay malazo na dia tsy misy manongotra azy aza. Tsy misy mpijinja mameno tanana na mpameamboara mameno tratra amin'izany, ka dia tsy hisy mpandalo hanao hoe, Hotahin'i Jehovah anie ianareo, eny, ny anaran'i Jehovah no hitsofanay rano anareo.